Fidanany androany ty hizara amintsika indray manodidina ny fitiavana sy ny famelan-keloka ka satria afaka omaly zany nisy olana nahazo anay nisy olana nahazo anay ary sendra nandalo teo ambany masoko ty ten'Andriamanitra ty manao hoe ary mihoatra noho ny zavatra rehetra ozy izy de mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona fahotana maro any amin'ny Petera voalohany toko faefatra any andiny fahavalo. Mifankatiava tsara fa ny fitiavana manarona fahotana maro ary namperitreritra sy nahatonga sainana le ten'Andriamanitra io ka napetrako mihitsy tamin'izay fotoan'izay mifanontaniana hoe fa fitiavana ohatry ny ahoana loatra, fitiavana ohatry ny ahoana zany manarona fahotana zany. Ary misoratra masina efa fahenontsika loatra zary mahazatra antsika mihitsy ary eo amin'ny fiainantsika andavanandro any amin'ny Romana toko 5:15 any manao hoe fa Andriamanitra mampiseho ny fitiavany antsika fa fonombola mpanotitsika de maty hamonjy antsika Kristy. Fonombola mpanotitsika maty hamonjy antsika Kristy. Zany hoe fonombola tao anatin'ny fahadalantsika zany mbola ao anatin'ny filalaovan-dratsy, mbola ao anatin'ny filomanosana amin'ny fahotana, fitsangajangana, fahalotona isan-karazany, fanaranam-po ary tsisy iraraitsika zany Andriamanitra zany mihitsy. Ao anatin'izany no mipololotra ny teny fitiavana. Tiako anenao e, mamiko anenao e, tsy foiko anenao e, tiako loatra ianao. Mamelan'heloka aho, mamindra fo aminao aho. Zay, satria zay le zava-misy eto mantsy. Ary androany ndao lanjaitsika mihitsy ny vesatra io teny io. Fa sarobidy be io. Ry havako isany, sarobidy be io teny io. Andao angehtsika mety antsika eo amin'ny toerantsika zany. Andeo ataontsika hoe io vaditsika io na io olon-titsika io no fantatsika hoe milomano ao anatin'ny fahadalana, ao anatin'ny faharatsiana, milomano ao anatin'ny fahalotona, fijangajangana. Ary tsisy rarainy anao mihitsy na ny kely aza. Tsisy rarainy anao mihitsy. Fa zay tiany no ataony. Manara-po amin'ny ratsy izy, amin'ny fahalotona sy ny fahadalana sy ny fijangajangana isan-karazany. Ao anatin'izany no miteny anao hoe tiako anenao e, mamiko anenao e, tsy foiko anenao e, sarobidy amiko ianao e, ho tiako mandra-pahafatoko ianao, mandra-pikipo amin'ny masoko. Tena alay fisaraitsaina, tena dinio mihitsy ny ao anatinao hoe vitanao ve zany. Fa aleo tsy mandainga. Aleo tsy mandainga raha lasina bavy malala isany. Aleo tsy miatsara velatsi ry havako isany. Fa tsy vitantsika zany maha olombelantsika. Angamba vao mainka hipololotra eo raha ny opa sy ny ozony. Iraradraraka mihitsy. Satria le fitiavantsika de mila tambiny. Le fitiavantsika de misy condition ny tsika olombelona. De misy tambiny. Mila setriny. Fa raha vao tsy eo zay setriny zay na le tambony de tsisy koa le fitiavana, miala, mivadika fankahalana ary. Fa Andriamanitra nefa tsy mba sahala am'zany. Andriamanitra. Ary zay mahatonga le fitenenana hoe tsy vitan'olombelona fa vitan'Andriamanitra. Jesosy Kristiany no mahavitan'izany. Izy ihany no mahavitan'izany hoe mity. Na de efa fantany ara fa zao. Na de fantany ara fa mbola ho zao koa raha pitso no avy rehetra. De araka ny teniny hoe fitiavana mandrakizay nge no tiavako anao e, ka izany mampaharetako famindram-po aminao e. Tsy fantatro manahoana ny toe-potsika ry havako isany. Manahoana ny toe-potsika manoloana ny manodidina antsika, manoloana ny vaditsika, manoloana ny olon-tetsika. Zany tokoa ve? Tsy haintsika zany amin'ny maha olombelona antsika. Fa tsaroko le hira hoe Tompo ampianaro aho ity. Angamba haintsika zay hira zay. De zany tokoa. Ndao tsika hivavaka. Jesosy tena ampianaro ity tokoa zay tahako le tiavanao anay. Afanay mity ny manodidina anay Tompo. Mity tsisy condition fa le fitiavana agape, tsy misy fetra, tsy misy tambiny.
zay efa itiavanao anay. Eny fa mbola atao anatin'ny fahalotona, mbola atao anatin'ny fahadalàna, mbola atao anatin'ny ota zay Jesosy no nitiavinao, no nitorony amin'ny fitiavana, no nalatsakao ny rahanao, le raha masina, le raha tsy manantsiny teo amin'ny hazo fijaliana. Ampianaro anay Tompo ny anana fitiavana tahaka ny tiavanao anay, ahafahanay mitiny manodidina anay, ahafahanay mitiny hafa Tompo, na dia mbola ao anatin'ny fahadalàna sy ny fahalotona ary izy ireo, satria tsy hainay zany amin'ny maha-olombelona anay, tsy miantsara velatsia zay Jesosy fa tsy hainay zany, tsy vitanay zany, fa ampianaro anay Tompo, ampianaro anay Jesosy, voninahitry ny anaranao. Amen.